firenetsika na tany anaty fiarakaretsaka zany na any anatin'ireny fiara fitaterana na ny bus na any anatin'ny hoe zotra national na régional ireny fa na any anaty toeram-piasana na any anaty toby aza na any amin'ny orinasa rehetrarehetrany dia ilay fanontaniana manao hoe ilatsaka ihany ve iny rangahy iny mantsiany monja roindefo angambany io ka androany zany dia tafapetraka soamantsara ny taratasy rehetra amin'izany filatsahana hofidiana ho filohan'ny repoblika amin'ny 4 jolay 2024 ho avy izao ka dia nanatanteraka ny anjarany zany andriamatoa ny tenako monja roindefo fa dia anjaratsika ihany koa zay nametraka an'izany fanontaniana izany no manome tohiny sy mamaly any antsaitsika rehetrarehetrany tafapetraka tokoa ary ny firotsahany monja roindefo ilatsaka ho fidiana filohan'ny repoblika dia inona zany ny andrasana amintsika, inona koa ny anjara brikitsika manoloana an'izany filatsahako ho fidiana zany satria dia ny fiarovana ny safidiny vahoaka malagasy natao tamin'ny fitariana ny tolona tamin'ny 2024 no tanterahana eto. Zay zany ny ampahany voalohany. Ny ampahany faharoa angambany dia mikasika ny hoe fiomanana amin'izany fifidianana izany satria eo ny anjaran'ny vahoaka fa ao ihany koa ny anjaran'ny monja roindefo sy ny manodidina azy ary koa ny ataontsika hoe ny fandaminana ny volontariat na ny milatsaka ny sitrapo anohana ny candidat monja roindefo andany ny candidat monja roindefo sy ny programa zay ho atolony ka manoloana an'izany moa zany dia tiako no milaza fa ny tenako sy ny antoko monima ary ny manodidina dia tsy miazakazaka akory ohatrany efa hitatsika hatramin'izao kanefa kosa dia miainga ara-potoana satria mbola ao anatin'ny fotoana tsara angambany izao fiaingana izao. Monja roindefo dia hiezaka foana hanaja ny lalàna fa tsy hanao ohatrany sasany zay efa manao fampielezan-kevitra sahady ankehitriny ary iarahantsika mahita zany. Marina fa misy ny candidat sasany milaza fa hoe efa vonona raitra ny fitaovana anaraha-maso ny fifidianana. Ho an'ny monja roindefo kosa dia mametraka ny fitokisana eo amin'ny senitra sy ny mpanaraha-maso iray isam-pirenena ny candidat monja roindefo amin'ny fahadiovana zany fifidianana izany. Kanefa na dia izany aza tsy manala ny adidy aman'andraikitra amin'ny fanaraha-maso ny fizotiny fanatanterahana amin'ny antsipriany an'izany fifidianana izany ka dia mbola manao antsoavo zay ny CSC ny conseil de la supervision angamba filaza zay et de coordination de feuille de route anara-maso koa ny fandaminana sy ny fanomanana an'izany fifidianana izany. Manao antsoavo ihany koa zay amin'ny SADC zay mbola vao omaly moa ny nanamafy ny fanapahan-keviny mikasika ny Madagasikara amin'ny tokony anajana ny neutralité, ny inclusivité, ny consensualité amin'ny fanatanterahana ny feuille de route fa indrindrandrindra ny fanatanterahana ny tetiandro zay efa niarahana nandray fanapahan-kevitra eto amin'ny firenena ka miantso ny SADC izahay, miantso ireo mpiara-miombonantoka izahay mba anamafy ny fiarovana an'izany safidin'ny vahoaka malagasy zany ny fampijoroana ny demokrasia ka andefa tokoa ireo efa nampanantenaina ny helikoptera zany ny vatan'olombelona zay anampy ny malagasy zany amin'ny fahamarina-tsafidy ho atao any anatin'ny birao fandatsaham-bato ireny ka izay moa tsy manakana ny équipe de campagne ny monja roindefo zay efa mivonimbonina ihany koa ary ho atolotra atsika amin'ny fotoana ny lohana ny programa ihany koa ny firafitra zany équipe de campagne ny monja roindefo izany. Ny amaranako azy angambany dia na tiatsika na tsy tiatsika mila fahatonina ny fanatanterahana ny fifidianana ka manao antsoavo izahay mba tsy hanao sakana intsony ireo mpitantana eo amin'ny tetezamita dia ny filohan'ny tetezamita zany
dia ny Prime Ministre ny gouvernement iombonana izany mba anatanteraka avy hatrany ny fitakina avy amin'ny mpiara-miombonantoka amin'io ataontsika hoe feuille de route io. Tsy misy antony maha gouvernement d'union nationale ny gouvernement d'union nationale raha tsy ny antoko sy ny ankolafiny zay niarana nanao soni tanterahana ary voasolo tena akadalana ao anatiny. Ka mitaky azy ireo izahay an'olo avy hatrany tsy misy atakandro ireo fitakinay ny fanoloana ny solotenanay ao anatin'ny gouvernementa dia ny ministère anankiroa zay efa natolotra ny monument izany satria manjary ho voatery ny mpikambana monument aka ametraka ny olona zay itokisany any amin'ireny ministère ireny raha tsy manatanteraka izany ny gouvernementa sy ny filohan'ny teteza mitra. Zay angamba no heverinay fa fanatanterahana ny consensualité, ny inclusivité, ny neutralité azahotsika manara-maso amin'ny saina tsy miangatra fa tena mizotra amin'ny rariny tokoa ny fifidianana atao eto amin'ny firenena, manana maso ivoho tokoa izahay ohatra ny anananay an'izany any amin'ny senita, any amin'ny gouvernementa ihany koa fa any amin'ny rafitra hafa. Ka takinay zany zonay zany satria ho ampiarinay raha ohatra ka tsy tanterahany tompon'andraikitra zay voatondro anatanteraka an'izany. Saotra tompoko lahy, saotra tompoko vavy. Efa nanazava foana moa ny tenako hoe nouvelle transition na fiemokan'ny fifidianana dia efa tafahitsoka lalina, efa mianaka any an-tokantrano any ny fahantrana manerana ny Madagasikara. Ka tsy fotoana anemorana ny zany tsony zany fifidianana zany zao fa ny fotoana anomezana vana ny safidin'ny vahoaka malagasy. Ka araky ny efa noazavaiko tamin'ny fahita lavitra anankiray eto an-drenivohitra zay mahatakatra ihany koa any amin'ny faritra maro samihafa dia manohatra an'izany ny tenako ary manamafy fa tsy maintsy ny tetiandro ny senita ihany ny tanterahana ary iarahantsika malala koa moa fa vao omaly ny CPS ny Union Africaine zafady no namoaka ny fanapahan-keviny ary mbola manamafy an'izany tetiandro izany ka izany tokony ho tanterahana ankehitriny. Amin'ity filatsana vidin'ity ny monument ve mandeha sa misy atoko na entité politique hafa miaraka aminy? Ny monument moa tsy afaka ilaza fa dia hoe namonjy roa indefo hoe mandeha irery ary iarahantsika mahalala angambany fa ny monument nge tsy nandeha irery foana namonjy roa indefo hatramin'izay tsy nandeha irery foana fa ho apetraka ny fandaminana ifandraisana amin'ny fikambanana maro samihafa ary zao olona marobe hitatsika eto zao dia tsy avy amin'ny antoko monument irery fotsiny na irery ihany fa avy amin'ny ankolafy kery maro samihafa, fikambanana maro samihafa, ao ilay atao hoe société civile, ny association na ny ataontsika hoe ny fikambanana koa any amin'ny orinasa na any amin'ny fampianarana, any amin'ny hôpitaly, any amin'ny toerana maro samihafa satria dia tsy maintsy mifanometanana mirahina ny vahoaka malagasy, ny monument mirahina amin'ny vahoaka malagasy anatanteraka ilay fanovana zay efa ny matematesana teto amin'ny firenena. Ny tiako amarana anazy fotsiny angamba dia hoe tsy andraikitry monja roa indefo samy rery ny fanovana eto amin'ny firenena ary iarahantsika mahita fa samy miseho tompony fanovana daholo ny olona ankehitriny. Anjara ny vahoaka no sarotiny amin'ny fanovana zay tiany ho apetraka eto amin'ny firenena ary rehefa mifanometana isika dia tsy maintsy mandresy ny safidin'ny vahoaka malagasy.